Mifohaza aloha fa efa amin'ny telo maraina izao fa tsika ange androany le tsena e! Mifohaza. Fa nga amin'ny telo maraina ve dia andeha hitsena koa ve ianao ve olona adaladala? Ka tonga dia atao le liste satria be dia be ny zavatra vidiana dia manjary misy adino. Mifohaza tsara aloha dia mipetraha haingana, mipetraha. Ao aloha rangaha. Satria za mila mividy kiraro. Hitanao efa reto aloha efa reto nataoko reto an, hoe mividy kiraro an dia mividy maquillage. Ny tena tiako manko izany an, raha ohatra ka hoe raozy ny akanjoko an, dia ataoko ohatran'ny somary rouge dia mila mividy an'izay maquillage rouge izay ahako, dia mila mividy parfum fa ny ny namako iny izao izy nahazo parfum vaovao dia za koa mila mividy parfum, dia izao hitanao le kiraro iny an, le noteneniko anao iny, iny anaovako maraina fa mila mividy kiraro tsika anaovako amin'ny hariva, amin'izay zany mba tsy reraka ny tongotro, dia le akanjo indray an mila Somary décolleté manko le akanjoko de mila akanjo mba maivamaivana eo amboniny de matevitevina noho iny indray anaovana rehefa amin'ny hariva. Fa ok De aloha, de. anao daholo anie zany zavatra teneninao zany fa aiza zany nenah amzany, nefa jerevo tsara le moto zao Fa simba andraso fil, aloha fa mbola misy inona moto iny? le moto hoa simba hoa filtre anle izy an, bougie mila soloina le izy, de le Anga tsy jante le ilaina izy izany. atao anle jante le hitanao le mangirana be le. Ataovy anle sahafa ao fa tsy maninona. De hitanao de Ah mbola za mila. tsy andeha hiantsena, ataovy irery eo lisitra anao, tsy mahavita, ndeha mandeha irery miantsena any. Ka mbola mila mividy menaka koa nge io le crème atao amin'ny tongotra. Mifohaza hoa. Mika a, mifohaza amin'izay fa Ahoana? efa samy reraka namonjy an'le fety omaly izao daholo sady ah amin'izay ny namanao ato an-trano ato, ato foana. Ary ampirimo amin'izay le trano fa mainka Io tonga dia mahalamina. Manjary taraiky hoa fa mba za jere fa feno fako ny fandriana jere. Shh. Tony mbola izy dia zao nanao an'itony taty ambony fandriana taty. Fetinareo omaly ihany no nahatonga an'itony, jerena Tony, ino firy ity? dia mifohaza amin'izay dia andao rangaha fa. Mbola misy ary tiako, tiako mbola izy. Rangaha fa andao fa tsy feno fako Io rangaha fandriana. lamino aloha. Reraka be Mitsangàna aho. teo ka. Shh. Tsara be ny fety iny fa merci beaucoup rangahy. Zay fa veloma daholo. Jerenao anie hoe mijerijery toerana hisakafoana ato aho an, dia misy milay be mihitsy. Hitanao ito? Ito izao le ary amin'ny Lafo be io, toeram-pivarotana. tsy manam-bola laniana amin'io. Tsara io! Ka tsara io. Dia ity koa izao hitanao koa misy an'ity trano mavomavo be ity le Dia iny hividy akanjo ary andray? aa Andany vola hividy akanjo andray? Tsara be ireo. Ka tsy aleonao ve izao? Tony nge tsara e! Tsara le izy fa lafo be hoa any amin'io fa akanjona firy million ve no vidinao any maninona raha eny petite vitesse Ka na Ambodin'Isotry matoa mandeha. lafo dia tsara, tsara io, tiako io, io no tiako, tsara io. Dia rehefa io no tianao a, rehefa tsy andeha any amin'ny petite vitesse sy Ambodin'Isotry dia tsy mahazo. Tsisy vola mivoaka eo. Ndao amin'izay. Eh oh. Ndao amin'izay andeha hiantsena ah. Andao amin'izay hiantsena. Ndana anao mandeha irery fa kamo be rangaha andeha ho any. Ndana mandeha irery aloha androany fotsiny. Entiko izany ny carte de crédit anao dia tsy Inona? Avereno iny eh! Avereno iny! Ela be e! Ah, vetivety fotsiny. Ok aloha, misy zavatra jereko kely. Diniko ato. Be kenkenina be nefa Nataoko taiza zavatra. moa ilay crème-ko teo iny? Aiza Ok nahitako aloha izay vetivety fatana aloha crème anao any? Vetivety fotsiny ah. Sao dia hitanao lokomenako? Anontanio farany an'izany eo ihany ary a. Ah, ok aloha vetivety e. Ela be rangaha fa atoandro be e. Dia ahoana? Mety izao? Asiana solomaso kely. Sa hoe ahoana? Sao dia Tsy efa tianao lasa ve? adala. Fa angaha ratsy be ny paoziko? Hividy ovy etsy ambany etsy ange ramatoa ity, atao laoka ratoandro ny programme fa tsy handeha ho aiza e. Dia Fa ino ity hividy ovy paozinao ity? ahoana? Ovy etsy ambany Tsy etsy atao izaho koa laoka fa ratoandro. mifanarahantsika e. Dia izao ny paozinao andeha hidina any ambany. Sady hividy sakafo atoandro tsika no hividy akanjo. Dia fa ahoana ny hividy ovy ahoana? Eh! Toky! Tsika tokony hoe mividy zavatra be dia be fa misy zavatra. Liste mahay ny zavatra ataonao telo a. Zavatra tokony vidintsika fa tsika be dia be ny zavatra tsy ampy ato an-trano. Na ny akanjoko na ny solomasoko na ny montre-ko, be dia be ny zavatra tsy ampy. Dia mila mividy tennis tsika, ataontsika hoe cent mille ariary. Dia ranomanitra an, dia solomaso an, dia pataloha, ohatran'ny tsisy pataloha anaovana intsony aho fa tsy tiako daholo ilay pataloha ao. Dia hividy inona koa re izany e? Peratra! Ilay peratra mamirapiratra be ireny. Dia ataontsika izany ny total an'ireo an. 5 millions d'ariary. Ah! Ndao tsika hivoaka amin'izay. Lasa aloha vetivety. Aty amiko izao a, tsisy ankoatran'ity 2000 ariary ity ka zao. Ity liste-nao ity a, ataovy liste noire. Zay. Sura ve lafa tsy handeha e? Za lesy aloha za mba tsy handeha fa vizaka be koa atsy ina dia aleo mba hijanona kely a. Fa maninona raha mba mandeha amin'izay fa sao dia taraiky ilay loka e. Mba kely aho e, mba manomanja. Fa aiza ianao nandeha aloha? Aiza ianao mandeha? Analakely ahoana koa e? Mba any Ambohidratrimo mandeha fa any mora be ny entana. Ambohidratrimo? Mety na legioma vidianao any raha resaka akoho amam-borona feno any sady mora. Ah lavitra be. Mandehana aloha fa tsy any anenana akia. Ndana mba mba mitsitsy ny vola koa ange tsika e. Analakely any andeha. Ambohidratrimo moa? Any? Analakely any andeha. Zay dia mba. Tsy fa tsy andeha? Tsy andeha hoa za fa mba haka kely e. Any? Mandefa sms kely aloha. Tongava amin'izay aty fa efa lasa madama. Tsy maintsy ho avy an'izany. Amboarina ihany aloha ity zavatra efa lasa madama. Za eto, izy eto. Dia ao an'ankizy any. Merci. Ela be a, ela be, ela be. Coucou! Message! Madame, lasa madame. Ty aminah no tonga ny message. Inona no tian'ny mpanoratra ambara? Diso numéro ny olona resahanao mametraha hafatra tompoko.